ary jesosy dia nentin'ny fanahy nankany anefitra mba halai ny devoly fanahy. Ary nifadianina efapolo andro sy efapolo alina izy konoho ny afaka izany dia noana, ary nanatona ny mpakafanahyka nanao taminy hoe, raha zanak'andriamanitra ianao dia teneny ho tonga mofo ireto vato reto. Fa izy kosa namalika nanao hoe, voasoratra hoe tsy mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra izay aloky ny vavan'andriamanitra. Ary ny devoly nitondra azy nankany amin'ny tanàna Masina ka nampitoetra azy teo atapon'ny depoly, dia nanao taminy hoe, raha zanak'andriamanitra ianao mianjerahany ambany any, fa voasoratra hoe izy andidi ny anjely ny aminao ary eny an-tanany no hitondran'ireo anao, fa ndrao tafitohana amin'ny vato ny tongotrao. Ho jesosy taminy, voasoratra hoe aza maka fanahyny jehovah andriamanitra ao. Ary ny devoly nitondra azy indray nankany an-tendrombohitra avo dia avo ka naneho azy ny fanjakana rehetra amin'izao tontolo izao mba amin'ny voninahiny, dia nanao taminy hoe, izao rehetra izao dia homeko anao raha iankohaka eto anatrehako ianao. Fa hoy jesosy taminy, mandehana ianao ry Satana, fa voasoratra hoe jehovah andriamanitra ao no iankofanao ary izy rery ihany no tompoinao. Dia nandao azy ny devoly ary indreo nisy anjely tonga ka nanompo azy.